Miarabanao ny tokantrano manaraka ny vaovao manokana mahakasika ny rivodoza raha tamin'ity tolakandro ity tamin'ny 3 ora tany hoany dia manodidina ny 50 kilometatra ndrefana somary atsimo andrefa ny Tuiliara no misy ny foibe n'ilay rivodoza sud forte tempête tropicale no ny tanjaka any amin'ny zao fotoana izao izay misy rivotra 70 kilometatra isan'ora arahina tafiotra 520 kilometatra isan'ora raha ny lalany dia mikisaka miatsinanana somary atsimo atsinanana izy ary mahafaka hatrany amin'ny 20 kilometatra isan'ora raha ny vinavina dia andrasana hiditra tanety ity rivodoza ity anioalina izay tombanana hiditra tanety eo anelanelan'ny distrikany Tuiliara sy ny distrikany Ampania any amin'ny alina anoany zany hitantsika eo moa ny mombamomba izay fa mahakasika indrindra ny rivotra no tena obetsaka kokoa any amin'ny tapany antsimo Madagasikara ny orana kosa dia hitohy hatrany aloha amin'ny ankapobeny ary saika any amin'ny tendrony atsimony nosy no marina obetsaka kokoa izay rotsakorana izay manoloana izany dia miova ho toy izao ary ny filazana loza mahakasika an'ity rivodoza ity filazana loza mitatao miloko mena ho an'ny faritra Androya ny any amin'ny faritra Anosy Morombea sy ny any amin'ny distrikany Tuiliara voalohany sy faharoa Sakara Betukia Atsimo sy Benenitra ary ny any Ampania filazana loza manambana miloko mavo kosa ho an'ny faritra Atsimo Atsinanana ny any amin'ny faritra Iorumbea ary ny distrikany Morondava sy Manja ary koa ny any amin'ny Beroro sy Ankazoabo ireo zany no nahazo ny filazana loza mahakasika an'ity rivodoza ity manoloana zany dia entanina ny ponina amin'ireo faritra rehetra voakasika mba anaraka tanteraka ny toromarika izay men'ireo manam-pahefana isa tokony isoroana ny loza na ny fiomanana amin'ny fandalovan'ity rivodoza ity any atsimony Madagasikara any izay ny vaovao azo apitaina amin'izao takariva izao rehefa avy eo indray misy ny vaovao manokana mahakasika an'ity rivodoza ity.